Ankizivavy iray vao enina ambin'ny folo taona monja kosa izay manana fahasembanana ara-batana efa hatrany ankibon-dreny no niarany herisetra ara-nofoka mitondra avoka ankehitriny. Tsy afaka mamoaka ny zaza ankibony io anefa ilay ankizivavy antsoina hoe Alphabine fa tsy maintsy manaraka fandidiana. Tsy ampiny eo am-pelatanan'ny fianakaviany amin'ny fanatanterahana izany noho izay indrindra no ilan'izy ireo fanampiana ho an'ireo malala-tanana. Mendrika Ramarolahy. Nanao fanolanana anazy dia zanadravavy iray tampo amiko ihany dia raiky tao an-tranotaona ritry ny fito taona. Taranazy hoe be foky izy dia tsy tonga tsony ny fotoanany. Rehefa tsy tonga tsony ny fotoanany dia hoe mba miantona ve zany? Dia mivadika nandondoa izy. Rehefa mivadika nandondoa izy dia nentina nankeny amin'ny hôpitaly dia kaikibo be efa bolana satria efa tamin'ny tombokoa nentina itena. Dia zazalahy io nefa roa volana tsy ahitana ny kibony dia miala tao anatin'ny trano nilaza hitsipika ny reniny azy tsy miverina intsony hatramin'izao. Ka mangataka fanampiana izy zany ho an'ny rehetra izay mahita mamaky an'ity gazety sy mijery fahita lavitra izay malala tanana mangataka fanampiana izany satria izy ity zany tsy maintsy hiatrika fandidiana amin'ny volana avrily lany ka izay rehetra mba malala tanana zany dia mba mangataka fanampiana ny fianakaviana satria tsy mbola fantatra ny tetibidy izay ataony ny hôpitaly andray sy amin'ny fandidiana anazy ity. Fa izay malala tanana zany ka ohatra hoe andefa le fanampiana dia afaka alefa amin'ity numéro ity 034 64 64 437 45.